Manolotra ny arahaba tompoko lahy sy tompoko vavy ho anao izay manaraka ny fahitalavitra RTCM sy ny onjam-peo. Fandaharana manokana izay andraisantsika ny ireo kandida nirotsaka ho solombavambahoaka ny anty. Ny kandida laharana faharoa fantatry ny maro amin'ny hoe Rajaonary Sylvestre na Coco Vel. Izy no hifampizara amintsika eto niany. Miarahaba tompoko, ho fantatra fa tery ny fotoagna fa nafohy fotoagna anao hifampizara amin'ny mpijery sy ny mpihaino amin'ny alalan'izao fandaharana manokana niany izao. Magnano mbola tsara antsika jiaby magnaraka an'izao fandaharana RTCM zao a, de miarahaba manokagna anareo mpanolotra ny fandaharagna sy ny teknisianina, tsy adigno ary tsy atao ambanin-draha anareo mpankafy sy mpagnaradia ny Coco Velogna, ho ela velogna anie tsika jiaby zay magnaraka an'izao fandaharagna zao. Zany kandida laharagna faharoa zany Andriamatoa Rajaonary Sylvestre, inona no mampiavaka anao amin'ny ankapobeany amin'ireo mpifaninagna aminao amin'ny maha Député de Madagascar ho fidiana amin'ny faha 29 ny volana mey ho avy izao. Mampiavaka anah ho valiako eo ihany fa ny momba anah Sylvestre Rajaonary no agnarako. Coco no agnaragna nabotrabotra zah fa rehefa nitarika fikambanagna namorogna an'izany fikambanagna velogna mifanaontaon-tsiolavo zany ah dia tafapetraka le agnaragna hoe Coco velogno. Zanak'i Toamasigny, zanak'i Tanamboasenky, tavoniko io dia milevigna am 1391 Antanamboasenky ao. Za lasteo olon'ny finoagna, mivavaka am Betela Tanamboasenky. Tegna zanak'i Toamasigna, iringiriny, mafantra raha marary an'i Toamasigny. Ary miaigna ary tsapako ny ikikan'olo Tamatave hoe mila olom-baovao Tamatave. Hum. Efa natsidikanao ihany hoe mafantra ny tanànan'i Toamasina amin'ny ankapobeny. Inona ny programanà satria hirotsaka solombavambahoaka anao ny andrasan'olona amin'izao fampielezan-kevitra izao dia hoe inona ny fandaharan'asany rehefa lany akeo ity député mampahafantatra ny tegnany agnatin'izao fotoagna izao. Coco velogna de tapa-kevitra hirotsaka ho solombavambahoaka. Mazava ho azy fa misy fandaharan'asa sy programan'asa. Tsipihako aty am-piandohagna alongany fa ny nahatonga za hagnano solombavambahoaka dia antson'Andriamanitra. Antson'Andriamanitra izy io ary antson'olombelona. Regniko kikikan'olombelona eto Tamatave mivôlagna hoe mila olom-baovao Tamatave. Io ivolaniko hoe tsy kisendrasendra fa tegna hoe nazahoagna laharagna faharoa fa Andriamanitra no magnantso a, vahoakan'i Tamatave mihitsy koa no mila olom-baovao a, de zay no nahatonga hirotsaka ho solombavambahoaka. Fandaharan'asa, fandaharan'asa zany a zaraiko telo mazava, misy fandaharan'asa mikoragna politika, misy fandaharan'asa ekonomika, misy fandaharan'asa sosialy. Raha hivôlagna antsika zany kokoa velogna zany dia kandida tsy miankina, kandida maleo tegna, sahy, vognogna, mahavita. Amin'ny maha kandida tsy miankina zay dia tsy manohitra botolo, fa kosa tsy hitsangana ihany koa hagnaraka izay fitondragna mijoro eo. Zay zany no coco velogno. Aty ampiandohagna zany, hentiko alohany hamaliagna an'izay teny zay ny tetikasa na ny programan'ny coco velona dia narafitra manokagna mihitsy ho an'ny tombotsoan'ny vahoakan'i Tamatave. Raha hiresaka zany tsika hoe politika, za coco velona dia hiady ary hitaky mihitsy ny fampiharana ny fitsinjaram-pahefana tegna izy amin'ity tanànan'i Tamatave ity. Agnatin'ny lalampanorenana dia mbola misy ny atao hoe province de Toamasina. Amin'izao fotoagna izao gigna foagna ry solombavambahoaka reo, tsisy masahy miady an'izany. Agnaty lalampanorenana dia tokony ho fidigna ny chef de province volagnina anazy na hoe chef de région fa de eo fotsiny de atao hoe gouverneur tsy ekentsika zany. Mila ampiharigna ny fitsinjaram-pahefagna tegna izy. Hiady tanteraka mihitsy aho amin'ny fampiharagna tany tan-dalàgna sy ady amin'ny kolikoly. Zany kolikoly zany moa ka Tamatave aketo dia efa. Tsy volagnina. Eo anivon'ny Antenimierampirenegna, zany Cocoville zany dia ho petraka lalandava ho indépendant. Miala tsiny volagniko amin'ny teny vahiny, force de proposition. Ya. Kanefa kosa, amin'ny maha indépendant, raha ôhatra ka ny mpanohitra managna lakile izy, mahita hoe ity ny hasoan'ny vahoakan'i Tamatave dia jereny coco velogna ankaiky zay fa tsy midika hiaraka amin'ny mpanohitra. Raha ny fitondram-panjakagna mahita na ny kandida zay milaza ho miaraka amin'ny fitondram-panjakagna, solombavambahoaka amin'izany parlement zany mivôlagna hoe ity no magnino moa ahitagna soa amin'i Tamatave dia jereny coco velogna ankaiky zay ary magnaraka an'izay coco velogna. Fa tsy mpioko etoagna fa coco velogna dia indépendant ary kandida tsy miankina. Miditra tsika amin'ny resaka ekonomika. Ohatran'ny te hivolagna aminareo za zay magnatrika anah aketo, moa ve ekentsika amin'ity tanagnan'i Tamatave ty na zone France raika tsisy olo andeha hiasa raha misy an'i zone France zany an, orinasa afakaba mba maro ny olona mahazo asa. Fa aketo amintsika mikoragna zao a, tsisy an'izany zone France zany. Jerenao ny angovo, magneva vahoakan'i Toamasina ve zao delestazy? Magneva vahoakan'i Tamatave ve zao tapaka jiro sy ny vokatra ho entiny fahatapahan-jiro zao? Tsy ho ekentsika zany. Fa hitady hevitra tsika magnankôry ny ahitagna mpamatsy vôla, mpampiasa vôla mba hisehatra amin'izany angovo izany. Ekentsika eto Toamasina ve ny orinasa maventy aketo dia ze tiany andoavagna ny anjara volan'ny commune fa dia magneky fotsiny atsika fa tokony mba misy tamberin'andraikitra avy amin'ireo orinasa maventy ireo mandeha amin'ny commune. Za dia tegna tsy hagneky an'izany fa ho iadivako hatramin'ny farany. Nefa anjaran'ny tanagnan'i Toamasina sy Tamatave dia leo hana anjaran'ny tanagnan'i Toamasina. Fagnatsarana fifamoivoizagna eto Toamasina, a Tamatave. Anao vao avy Antananarivo hiditra aketo mandalo RN deux. Ty moa ka solombavambahoakan'i Madagasikara. Za nanao RN cinq. Zany tegna efa mampiteny ny môgna fa dia mangigna re solombavambahoaka namagna. Marina mety efa nisy nataonjare fa i Coco velona dia tsy hagneky an'izany ary hiady an'izany hatramin'ny farany. Merina eto za resaka politika ampifanambadianako amin'ny resaka ekonomika, jerevanareo ny président fokontany nama. Mandrak'ity niany an, ny président fokontany dia mbola tambin-karama. Ino moa zany sakagna an'ire solombavambahoaka re tsy miady mba ho ampidirigna agnaty loi de finance mba mahazo karama mba tsy lazako farany ambany fa mba tafiditra agnaty loi de finance mandray vôla isam-bôlagna ny président fokontany. Io vôla hely afarambesigny io mbola misy tsy azo magnatin'ny 2 taogna na taon-draika. Kôkô velogna dia hiady an'izany manoloagna ny antemieram-pirenegna. Mbola misy projet maro. Za hitanareo io a 3 vôlagna mamako sy papako a dia tsy nifagnaraka. Za zanaka viavy mitovo. Tsy ho ekeny kôkô velogna mihitsiny. Ny lilahy a magnamboatra fogna izy dia miala fa avelany miragnaka ake viavy io a mamelogna zanany. Tsy ekeny kôkô velogna ary adivako eo amin'ny antemieram-pirenegna zany viavy mitovo zany a mba ahazo anjara avy amin'ny lehilahy a zay mpagnamboatra. Mety misy viavy koa anie no niala lilahy e. Fa ny zaza tsy andragno ray na zaza tsy andragno reny dia tokony zahanagna manokagna mihitsy rehefa tonga amin'izany antenimieram-pirenena maha solombavambahoaka zany. Hivolagna antsika resaka sosialy, mba ekeny eritreritra antsika eto Toamasina ve? Eto Tamatave ve? Nanomboka tamin'ny taogna firy lycée-mpanjakagna teto toka? Lycée technique aketo toka. Anao zany raha avy agny Antsiragnam-pasika agny anao ndeha hianatra amin'ny lycée technique, Adiny firy anao mandeha tongotra? Scooby-doo tombaka tamin'izany efa maro. Dia igny zany ianao mangina fotsiny le solombavambahoaka fa tsy mba mandray anjara fitenenagna hoe ahoana moa i lycée technique anay io a, ahoana i lycée Rabemananjara tokagna io. Afaka tsara atao mihitsy a amin'ny resaka sosialy zany. Afaka tsara atao mihitsy ny mampiditra ny zanaka olona sahira, zanak'olona marefo hiditra an-tsekoly. Fa de rehefa tonga akeo zany kôkô velona de mampagnantegna an'izay. Miverigna eto za misy zavatra tadidiko ary tsy maintsy ho volagniko eto a. Fa i Coco velogna dia manambady viavy tokagna, gasy, mipetraka Madagasikara. Hagnatin'ny programan'asako mihitsy zany a, fa za Coco velogna de hitanareo antoandro rehefa antoandro a, antsôvinareo andro aligna de andro aligna, mipetraka Madagasikara aketo a, managna tragno aketo a, tsy magnalavitra anareo a, zany Coco velogna zany. Amaranako le programan'asa, tsy ho ekeko mihitsiny. Ny tsindry azo legna ataon'ny mpampiasa eto Tamatave. Androaka olona anao de roasinao fotsiny le olona satria hoe tsy an'asa, matahotra hitaky ny zony, magnantaogna anareo Coco velona, fidio solombavambahoaka am 29 mai, laharagna faharoa fa tsy hamela anao rery Coco velona zany. Maro ny tiako koragnina eto a, hitanareo ranomasina io. Natokan'Andriamanitra ho an'ny vahoakan'i Tamatave. Marivo eto Tamatave eto. Azontsika eritreretina ve? Marina orinasa tsy miankina ny MSC. Fa nandesina nandeha Antananarivo agny ny MSC e. Ny mpiasa Tamatave eto zany a, rehefa andeha hiasa an-tsambo, mbola mandeha Antananarivo izy na hagnano passeport, mandeha agny izy na hikarakara taratasy andeha handehanagna an-tsambo a, nefa le sambo amin'ity ranomasina ty tombony. Tsy hivolagna za fa tsy fikambanana mpagnarato a izay tsy mba managna toeragna hely akory izy fa eo vady aman-janany mipetraka amoron-dranomasina eo a izy avy avakao a milanjalanja kovety sahiragna zany le olo e mba miady zany ny solombavambahoaka farafahakeliny a mba managna fotodrafitrasa kely azontsika atao amin'ny alalan'ny volan'ny siady zany. Handraisagna ny vadiny avy magnarato agny mba raisiny akeo mba mihaja le zavatra. Fanontaniako magnaraka, zany coco velona zany ve tompoko isan'ny solombavambahoaka hamolavola lalàgna araka ny lokalokanao teo sa efa niresaka sy ady ianao dia araraotiko ihany koa le fanontaniana hoe ho lasa solombavambahoaka mpanao lalagna na arabe? Aa. Solombavambahoaka, mampafantatra ho an'izay tsy mahafantatra, mampatsiahy ho an'izay efa nafantatra fa ny solombavambahoaka tompoko dia tsy mpagnano lalana, solombavambahoaka tsy mpagnano fotodrafitrasa maventy be, fa ny solombavambahoaka roa ny tegna asany matomboka. Voalohany izy magnano volavolan-dalàgna ahatsara ny vahoakan'i Toamasina. Momba ny volavolan-dalàgna za hitanao hoe raha misy olo areka aminazy eo ny misy volavolan misy lalàgna ho volavolegna hahatsara ny vahoakan'i Toamasina ka mandry izy am dimy mandraigna mierotra izy tsy mety mifao ziska am 11 aligna ambesako akeo izy raha ôhatra ka aminazy ao ho entiko zay hagnatsaragna ny lalàgna. Faharoa ny asa maventy ny solombavambahoaka dia hagnaramaso Hagnaramaso. Za hitanareo aho mpandraraha. Raha ohatra ka misy lalagna ho atao eto Toamasina de tsy maintsy ho arahako maso, tsy ho ekeko mihitsy zany halatra dosage zany, tsy ho ekeko mihitsy hoe efa mandeha akato le vôla de mbôla alefa mandeha ary ndraika. Marigna le vôlan'ny siady tsy hitanay le lela vôla na 20 manga na 1000 mavo karakory couleur-ny fa mandalo ambany masonay io ary ho arahanay maso ampiharina amin'ny filàn'ny vahoakan'i Tamatave. Mandeha ny resaka amin'izao fotoana izao fa misy mpanao agnanao ary agnaran'olona maventy eto amin'ny firenena voatonontonona manao agnanao, ahoana ny fahamarinan'izay mba afaka azavainao mpijery sy mpihaino ny anona reto? Volagniko ho ren-tany, ho ren-danitra, fa i Coco velona de candidat tsy miankina, candidat indépendant, mitsangàna zay hitsangana, mivolagna zay hivôlagna, agnomea ôhatra anao zay a, nagnano an'ity raha ty zay misy vôla 20 millions d'ariary narotsaka ho antoka, io de tsy paipaika nataonay mpikamba, misy magnomea 2000, misy magnomea 1000, fa volagniko eto ampahabemaso fa Coco velogna dia candidat tsy miankina ary tsy azon'iza bekobekoagna zany fa ny mibaiko an'i Coco velogna dia vahoakan'i Tamatave a fa izy ty moa kazakazaka e ambagnogna samy magnano ze afahany hitan'ny sasany dia hagnaratsy hitan'ny sasany dia hagnosi-potaka fa dia volagniko eto ary fa Coco velona dia candidat tsy miankina ary olo maventy volagninareo zany tsary nitroba-jihy taminah tsary nikoragna taminah Fa Coco velona dia kandida tsy miankina ary malio tegna tanteraka. Eny ary tompoko, maro ireo fandaharan'asanao ary nilokaloka ianao fa mahafantatra problème ny Tamatave. Tamatave amin'izao fotoagna izao managna olagna maro fototra ary mihamitombo. Raha marary dia efa manomboka tafiditra agnatina phase ambonimbony degré, raha tsy resaka antsika olagna tany, raha tsy resaka antsika olagna rano. Zany koko velona zany ve député ho candidat raha toa ka lany agnakaiky vahoaka, sa candidat miazoazo mitsoaka an-toeran-kafa rehefa tonga ny problème an'ady tany sy problème ana rano? Izy moko nivolaniko takeny, zaho a de zanaka Andalampasiky, candidat mbahoaka, candidat n'olo sahirany. Tsy miala an'ire vahoaka re, ny agnarana lasa teny hoe solombavambahoaka e. Ya, tegna resy lahatra za am'le fiteny gasy hoe aleo alan'andriana toy zay alam-bahoaka. Maro manko zavatra hoentin'igny samboady mipetraka eto igny. Ya, za ary zao mbola tsisy an'izany samboady zany fa candidat tsotra de efa masahy midradradradra, masahy mivôla, tsy kisendrasendra anie ny nisafidiananay an'le hoe sahy, vonona, mahavita. Raha resaka ady tany zany, tsy ekentsika zany tsindrio falavo zany, zany kely tsy mba mamindro zany. Fa hitako ny manaintaigna ny vahoaka amizany a, tany efa nizarinao nandritra ny 20 taogna dia tonga ny olo amidiny am mpanambola le izy a, de miala anao. Hitako olo malemy tapaka lalandrà tratran'izany, hitako entagna avoaka eo. Raha misy raha karanjany a, ary zay efa misy de mijoro aketo. Za tegna midera an'ireo solombavambahoaka navita an'izany teo aloha. Za hitanareo manko anie, misy solombavambahoaka tsy latsaky ny telo solombavambahoaka teo aloha miara-dia amiko. Manohagna ary manolotra hevitra, zao ny atao a, zao ny atao a, manoloagna an'izay zavatra zay. Za zany a dia miandagny amin'ny vahoaka zany kôkô velona zany, ary mahatsapa zany kôkô velona zany a, ny fahasamihafagna dia aregna. Za hitanareo a zanaka Analanjirofo, deuxième député miaraka aminà dia zanak'i Fianarantsoa, zany Davidson zany. Samy, ny fahasamihafagna dia aregna. Ty Tamatave ty tsy tanagnana Betsimisaraka araiky izy ty, tsy tanagnana mpiavy izy ty, fa tanagna cosmopolite, samy tompony atsika jiaby amity raha ty, ary samy managna tamberin'andraikitra amity Toamasina ty. Suppliant-ko, olo efa za-draharaha, zany Jocelyn zany, iza tsy mahafantatra an'izany amin'ny asa social tao amy commune tao. Magnaraka an'izany, Jordan. Zany Jordan zany dia efa mpagnano asa soa, mitarika an'iregny fintsa regny, mikirakira an'iregny Facebook regny. Volagniko anare zany fa zahay dia vonogno, sahy, ary mahavita, mahatsapa fa feno zahay amin'ny Coco velona hisolo vavy ny vahoakan'i Tamatave. Eo amin'ny lafiny fanakaikaizana vahoaka hatrany satria raha vao miteny isika amin'ny maha solombavambahoaka dia misy an'ilay tamberin'andraikitra amin'ny alalan'ny tatitra satria tsy ary nahitana izany tatitra mivantana amin'ny vahoaka izany ataon'ny solombavambahoaka. Hahavita an'izany ve ianao sa hoe mandresy lahatra ny vahoaka amin'izao fotoagna izao dia tsara resaka dia hoe fidio fa hagnano hagnakaiky ny vahoaka? Tsara resaka satria tsy hiova. Ya, tsy hiova. Za hitanareo io a! Antsovinareo amin'ny taolam-pitro za ke. Za fa pare edy. Antsovinareo amin'ny fôkambo za. Za fa pare. Tsy miôva. Za kôkô velogna zany tsy candidat hanagna tamiagna roa. Tsy député hanagna tamiagna roa. Ino moa député managna tamiagna roa? Igny za miditra bureau-ko a, hitako misy olo maromaro akeo a, Mbola tsy vita raha ambesan'ny olo reny magnontany za firy moa olo akao? Eh mbola misy olo 30 akao, misy olo dimy olo eny. Igny ndraiky za misalafoaka mivoaka mitamiagna ambadika agny. Tsy magnano an'izany fa de tegna mifankariny am vahoaka. Zaho araka ny volagniko takeo a agnatin'ny fikambanagna maro, raha tsy hivôlagna aminareo a, zaho io a efa avy nitondra an'izany fikambanagna zanaky ny Toamasina zany, Fizato. Nataoko a. Hatramin'ny nampandro fatin'olo tsy fantatra. Ya, mbola tsy mbola tsy solombavambahoaka dia efa nagnano asa soa, efa nandray andraikitra. Misy an'izany izy tonga Antananarivo agny andeha hiasa dia any agny tsy mahita asa ivantagnana izy na misy problème amin'ny asany mizaha président ny Fizato izy. Efa tsy vahiny amintsika raha karanjany efa zatra an'izany indrindra fa eto Toamasina eto antsika teto ny latsahan'ny tavonintsika, teto ny nianaragna, teto nagnanaovagna raha maro a, tsy. Tsy eritreretina mihitsy ary tsy ho ekeko mihitsy zany fagnalaviragna vahoaka zany. Porofon'izany anie zehay ekipa Coco Velogno no masahy mandeha tongotra mitety an'igny tanàgna igny andalam-pasika jiaby igny mandritra an'izao fampielezan-kevitra zao. Regninao mihitsy olo mivôlagna hoe tsy kara le take zalahy e! Tsy kara le solombavambahoaka jiaby zalahy e! Ary tegna amafisiko aketo fa rehefa lany solombavambahoaka tafapetraka amizany tsy hiova amizany mihitsy a! Vitatsika zany magnankaiky vahoaka zany mba handrignesagna ny feom-bahoaka. Ny fagnanaovagna tatitra, izy io manko misy karazany maro ya, fagnanaovagna tatitra. Tsy voatery mandeha am télévision anie hagnano tatitra e! Tsy voatery mandeha miôgaôga magnano tatitra e! Fa ny fagnaikekezanao vahoaka dia efa afahanao mitatitra aminazy. Resahagna fogna ny hoe rehefa solombavambahoaka dia magnara-maso ny asan'ny gouvernemanta. Efa natsidikanao kely ihany hoe sahy ianareo, vonona, mahavita fa Maro ihany koa ny miteny hoe olom-baovao mbola tsy ampy ny traikefa, mipetraka ihany koa ve izay satria resaka agnatin'ny fiarahamonina zao izay hoe olom-baovao mbola tsy mahavita azy izany kokoa velona izany, mipetraka ve izay? Ah, mipetraka tsy mipetraka. Tiako koragnina zany an, mamela ahy ary anao hagnazava hoe inona ny efa lalagna nandalovan'i Coco velona. Coco velogna zany amin'ity sehatra politika ty zao vao nilatsaka ho fidigna. Fa za Coco velona dia efa membre de cabinet na ministère maromaro. Za Coco velona dia efa membre ny cabinet ny Sénat farany teo. Agnaporofoko anare zany, efa maro ny fikambanagna nentiko, efa natsidiko teo za Coco velona tam 2021 jusqu'à 2022 dia président ny fikambanan'ny zanak'i Toamasina nisolo tegna ny Analanjirofo. Dikan'izay zany, olom-baovao amin'ny maha solombavambahoaka fa raha amin'andraikitra sy ny fagnanaovagna asa soa dia efa tsy olom-baovao. Zany indrindra no nahatonga anay rehefa nagnano programan'asa dia nijerevagna manokagna ny hoe ara-politika, ara-ekonomika sy ara-tsosialy. Eto am-pamaragnagna dia nivôlagna anao resaka ady tany, nivôlagna za resaka tsindry hazo legna, zany zavatra koragnintsika zany dia marary ny vahoaka, ny tegna tombony ho an'ny candidat numéro deux zay ho fidinareo am 29 mai ho solombavamboakan'i Tamatave za hitanareo de mahea mikoragna na zazahely mbola vo magnano dadadada na anti bavy anti dahy efa moatran'ny 100 taogno na tanora tsy mizaha sarangan'olo fa aiko daholo ny mikoragna amizany olona zany. Zay no hitako tegna tombony manokagna. Hisolo vava dia tsy maintsy koragna no arignesagna an'izany jiaby zany. Fa za kosa nefa efa mino fa ty masoko roa ty zay mahita ny vahoakan'i Toamasina, tadigny roa zay mitandregny ny kaikaikan'ny vahoakan'i Toamasina, tongoko roa zay hitondra anah agny Tsimbazaza ho solombavambahoaka ary tagnako roa zay hatsangako handany lalàgna Ho an'ny vahoakan'i Tamatave dia omen'Andriamanitra anah zany za hitanareo io fa miambogna anareo handatsa-bato. Farany nefa tsy bitika. Magnentagna antsika eto Tamatave ndao arovagna ny safidintsika. Maro raha regninay io e! Maro raha fantanay io e! Fa io rehefa zizôfintsika 97% tsika i olo mieritreritra agnano io raha re 3% tsy vitany zany f'izy koa mbola mifankariniriny atsika raha fataonjareo a handeha ataonjare fogna de magnantegna atsika handao araovagna ny vatotsika fa ataonga atsika ho tafapetraka soamantsara amizany solombavambaokan'i Toamasina zany. Maraparaka ny fandaharana antsika hiatrika fifidianana amin'ny faha 29 ny volana mey ho avy izao. Tsy misy afa-tsy toerana 163 io iadivanareo amin'izao fotoagna izao eran'i Madagasikara ary roa amin'ireo ihany no anjaran'ny mponin'i Tamatave. Ho ento ary ny fagnentagnanao ho an'ny mponin'i Tamatave amin'izao firotsahan-kofidignanao izao amin'ny maha solombavambahoakan'i Madagasikara anao kandida eto an-tampon-tanàn'i Toamasina. Satria izy ity araka ny volaniko teo antson'Andriamanitra. Raha Andriamanitra no magnantso, tsisy masakana. Faharoa hikikan'olombelona, olona sahirana, mivôlagna hoe ndao anao mirotsaka ho fidigna. Ny zavatra tavela ambaisagna amintsika zany mandehana mifidy amin'ny 29 mai, laharagna faharoa, coco velogno, olo mahintigna fihodiragna fa fotsy fagnahy, zay no fidinareo akao dia hiôva le hetahe, ho tanteragna ny hetahetan'ny vahoakan'i Toamasina. Za tegna mijoro vavolombelona fa tsy kisendrasendra ny nazahoagna laharagna faharoa amin'ity filatsahan-kofidigna ho solombavambahoaka ty. Mpirahalahy mianala atsika roa tonta. Zahay kôkô velogna tokonareo a anareo a ny tokony kôkô velogno. Rano sy vary atsika antanety a miara-maigna agnaty rano a miara-legna. Mandehana mifidy fa tsy fandehananao mifidy de mety ahalany an'le olona tsy ankasitrahanao fa ny fandehananao mifidy a dia tombony hametrahanao an'i Coco velogna laharagna faharoa ho solombavambahoakan'i Tamatave. Eto za de magnentagna ho anareo zay mafantatra anay a près liste. Dia mety niara-nidaola tsika, mety niara-nianatra tsika, mety niara-nivavaka tsika, satria tsika tia niaraka nisavoevoe ta Tamatave teto, na tam sehatra ino na tam sehatra ino. Ataoko hiangavy ve? Ataoko hitalaho ve? Fa ny volagniko dia mandehana mifidy fidio Coco Velona sy ny ekipany fa laharagna faharoa ho solombavambahoaka ny Toamasina voalohany. Tapitra ny fandaharantsika, isaorantsika ny Andriamatoa Rajaonary Sylvestre, izy izay fantatritsika amin'ny anarana hoe Coco Velona, kandida ho solombavambahoaka amin'ny faha-29 ny volana mey ho avy izao. Mankasitraka anao ny fampitafa teto. Misaotra tompoko. Ho ela velogna anie vahoakan'i Toamasina, ho ela velogna anie ty radio malalantsika ty, atsika eto antampon-tanagnan'i Toamasina rehefa mahazo solombavambahoaka vaovao laharagna faharoa Coco Velona dia ho ela velogna atsika jiaby. Mankasitraka, mankateligna. Tapitra ny fandaharantsika, amin'ny fandaharana magnaraka antsika dia mbola handray vahiny hafa. Mametraka ny veloma mandra-pitafa tompoko lahy sy tompoko vavy, veloma tompoko. Veloma tompoko.